Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, tel une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, tel une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, tel une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout.
Aleloia, aleloia. Mbola faly miaraba anareo eran-tany aho anio alakamisy fahasivy ny volana avrila 2026. Ry hava-malalao amin'ny tompo, sorantsika lehibe ny tompo Andriamanitra antsika satria mbola afaka isika hiara-hivavaka toy izao amin'izao andro alina mangina izao. Raha naheno tsara ny hira teo ianao dia manambara ny amin'ny tompontsika ambony ny zavatra rehetra. Ambony indrindra ny tompo Andriamanitra antsika. Ambony fahefana rehetra zay fantatsika na fahefaninona zany fahefaninona ety ambony tany iainantsika izao dia Andriamanitra antsika rery ihany no ambony indrindra. Aleloia. Izay no mahatonga antsika mitady azy, hidera azy, hankalaza azy ary koa hibebaka satria mandalo ihany isika ety ary ny hafarantsika dia jeraintsika na ho any an-danitra any amin'ny iraintsika mandrakizay na jeraintsika ho very any amin'ny elo. Iny anie tompoko mba tsy ho very any amin'ny elo isika satria zava-dozany any amin'ny elo mandrakizay. Ry havana nira faharoa dia eo ny amin'ny ateo ny amin'ny raha hoe avy fanahy eo. Aleloia. Ny fanahy masina no tokony hiasa ao anatintsika mandrakariva ary eo amintsika mandrakizay izy. Eo amintsika mandrakizay ny fanahy masina rehefa ao amin'ny tompo isika. Dia tokony tena hoe ho tsapantsika tsara mihitsy ny fiasan'ny fanahy masina ao anatintsika izany satria tsy mandeha irery isika rehefa ao amin'ny tompo. Tsy mandeha irery tsika tompoko fa ny fanahin'i Jesosy no eo amintsika izany. Ka hivavaka antsika tompoko angataka ny Jesosy hanatrika antsika eto. Na aiza na aiza ny misy ianao dia ataovy ny vavakanao dia hainao koa ny tompo ary koa ny fanahy masina koa angatantsika ny fanahy masina hanatrika antsika hitarika antsika amin'izao fotoam-bavaka alina fiambenana izao. Hiambina antsika tompoko satria manjary reraka isika raha tsy mivavaka. Mila antsika mivavaka saorana ny tompo ny ahafahako miaraka aminareo eto na dia tsy hitako ary ianareo dia faly ny foko, faly ny fanahyko satria sady mampahery ahy no mampahery anareo koa. Zay tsika rehefa ao amin'ny tompo mpiravavy, mpianadahy ao amin'ny tompo isika dia mampahery antsika ny mivavaka toy izao dia mbola afaka tsika. Dia mbola afaka miara-vavaka toy izao tsika amin'ny en direct ohatr'izao raha dreraka ianao dia ny tompo ny ampahery anao ary mifoha tsara ny amin'ny torimaso satria na dia te hatory koa raha zahako dia Jesosy mihitsy no mampifoha. Aleloia. Dia izy no mamery antsika dia isorantsika ny tompo lehibe satria amintsika miambina ny tompo Andriamanitra antsika satria tsy fantatra ny andro na oviana ny hevian'i Jesosy fa ampahery antsika ny fiaraha-vavaka toy izao raha mbola afaka vavaka toy izao tsika, raha mbola afaka satria ho avy ny fotoana hitsahatra izao fotoam-bavaka izao. Jesosy rery no mahalala. Ka hivavaka antsika tompoko hidera hankalaza ilay Andriamanitra tiantsika ary mamitsika ary koa hiantso ny fanahy masina hiasa hanambarany teniny izay tiany hambara amintsika anio dia hivavaka antsika tompoko andao arantsika hivavaka. Hivavaka amin'ny fanahy tompoko. Jesosy tompo misaotra mankalaza anao satria Andriamanitra velona ianao. Andriamanitra velona no Andriamanitra tomponay ary tsy misy toanao. Misaotra ray malala satria mbola afaka izay miantso anao amin'izao andro alina mangina izao. Maro Jesosy ny tsy afaka intsony ny mivavaka toy izao. Fa izay tompo dia nomenao famindram-po, nomenao hery sy tanjaka ahafahanay Jesosy miantso anao amin'izao andro alina izao. Jesosy tompo mangataka ny fanatrehanao. Atreo izay tsiraray avy amin'ny toerana misy anay. Atreo izay tompo oka ny fanahinay ho tafiditra Jesosy any amin'ny toerana masina ao andapanao Jesosy. Hoeto ny fanahinay tsiraray avy izay manatrika eto Jesosy. Hoeto tompo hanatrika any misy azafandehanao Jesosy malala eo anoloanao Jesosy tompo. Ka tonga hivavaka izay Jesosy oka ianao tompo no hiasa Jesosy hitananay Jesosy tananao mahery satria tompo tsy mahavita tena izay. Jesosy tompo mangataka anao Jesosy hanavao anay. Avaozy indray izay tsiraray avy aloha Jesosy. Avaozy ny ara-pananay, avaozy ny fisainanay, avaozy ny tenanay Jesosy. Eto izay tompo dio Jesosy ny fanahinay tsiraray avy Jesosy mba hanampahasambarana izay ao aminao Jesosy. Tompo malala tianay ianao ary maminay Jesosy malala izay mahatonga anay tompo manokana
fotoana jesosy a mitady ianao tompo na dia maro ara jesosy ny asa mandraikitra zay ataonay jesosy a dia mila zay tompo mame fotoana koa tompo anao jesosy satria jesosy a raha izay fotsiny jesosy dia tsy mahavita tena izay jesosy a tsy mahavita tena izay tompo fa mila anao jesosy a ka hatreo jesosy a izanakao tsara avy na izanaiza no misy anay na izanaiza no misy anay tompo dia hatreo zay jesosy marala o sokafanay jesosy ny fonay mantro jesosy a amin'ny fiainanay mantro tompo amin'ny tokantranonay jesosy a manasa aloha zay tompo jesosy a mety misy ny olona any maison de repos mety misy any amin'ny hôpitaly mety misy anaty fiara tsy haiko tompony toerana misy tsiraray avy jesosy fa mandro jesosy a mitoerana misy tsiraray avy jesosy a mitenena amin'ny zanakao amboary zanakao tsiraray avy jesosy tompo mangataka ny ranao oka ny ranao andrakotra nay tsiraray avy eto oka ny ranao tompo a andrakotra nay ny toerana misy ray jesosy malala o tompo ianao koa fa niteny jesosy fa roay ny devoly roanay jesosy ny asan'ny maizina satria jesosy a manelingelina anay jesosy ny kotaba jesosy zay manodidina anay jesosy a mba nitenao tompony hoeninay jesosy a ary koa tompo ny fananay tompo tena hoe fantoka tanteraka aminao ka naranao jesosy andrasanay ny hery sy ny fahefana raiso ny hery sy ny fahefana amin'ny jesosy a androana ny asan'ny fahavalo rehetra tompo manala ho raisa jesosy ny hery sy ny fahefana jesosy a ka mandidy zay jesosy amin'ny anarana avany nazareta miala ny asa mata satana rehetra dia volo manampitsofina dia fodoraina amin'ranao zany jesosy anvelandavaky ny helo zany tsy manakely tsy manapahefana aminay miala koa dia volo jezebela potena amin'ranao zany jesosy dia tsipy ny andavaky ny helo miala ny fanaratsy rehetra ny devoly manampina ny sainay tsy hanonay ny tenin'andriamanitra tsy akatoavana tenin'andriamanitra dia miala izany ngotana amin'rano jesosy dorana amin'rano jesosy dia tsipy andavaky ny helo zany miala ny devoly manampitsofina rehetra tsy hanona ny tenin'andriamanitra dorana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinareo miala ny fanapamitaka rehetra dorana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinareo miala ianareo miala ny devoly ny satana potena amin'rano jesosy miala menarana ela dorana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinao miala ianareo tsy manakely tsy manapahefana miala devoly ny belzebuba dorana amin'rano jesosy devoly mpampiady devoly mpanimba tokantrano devoly mpampiady dorana amin'rano jesosy devoly mpanimba ny asan'andriamanitra dorana amin'rano jesosy efa raisanareo miala ianareo miala devoly mpanimba tokantrano rehetra dorana amin'rano jesosy miala aminay miala amin'ny zanakao tsiraray avy jesosy a anatin'izao groupe zao dorana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinareo tsy manakely tsy manapahefana efa resiny devoly mpampiady miala devoly ny belzebuba dorana amin'rano jesosy tsy manakely tsy manapahefana miala devoly lucifera dia mandavaky ny helo ianao tsy manakely anao efa resy ianao davaky ny helo ny plasinao dorana amin'rano jesosy miala devoly ny accident dorana amin'rano jesosy miala devoly mpamololona dorana amin'rano jesosy ravaravana amin'rano jesosy miala ianareo miala devoly alito fahafatesana potena amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinao tsy manakely tsy manapahefana miala devoly ny blokazy rehetra fodoraina amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy miala devoly ny blokazy eny amin'rao an'ny rivotra eny ambony eny amin'rao alanitra izay manakana ny fitahinao anay tsy manakely tsy manapahefana fafaresy ravaravana amin'rano jesosy potena amin'rano jesosy miala ny tenanay miala amin'ny ankolanay potipotena amin'rano jesosy tsy manakely tsy manapahefana miala devoly mpitondra retina dorana amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinareo tsy manakely tsy manapahefana miala devoly midrabona dorana amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy efa raisanareo tsy manakely tsy manapahefana resanareo miala amin'ny tenanay miala amin'ny ankonay miala amin'ny tokantranonay efa raisanareo dorana amin'rano jesosy dorana amin'rano jesosy dorana amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinareo entanareo davaky helo ny plasinareo rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava fahavalo rehetra na ny voatonona na tsy voatonona dia afatotra amin'rano jesosy afatotra jesosy dia tsy davaky helo any plasinareo ka misaotranao jesosy a oka ny ranao tompo no andakotranao eto miala koa ny asamata satana ny devoly zay manafina lany écran dia fodoraina amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy devoly mpamosavy mitena amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy dorana amin'rano jesosy devoly mpamosavy dorana amin'rano jesosy efa resy tsy manakely tsy manapahefana fodoraina amin'rano jesosy davaky ny helo ny plasinareo miala devoly ny fanaratsiana rehetra mpitondra teny-dratsy rehetra ny fanapozinana ny voakanina fodoraina amin'rano jesosy miala davaky helo ny plasinareo tsy manakely tsy manapahefana ny vava mpitondra ozona rehetra tsy sy ambinina aminay zany fa dorana amin'rano jesosy miala nareo mialozanareo efa resa davaky helo ny plasinareo tsy manakely anay miala nareo devoly mpitondra rehetra nareo zany devoly ny ozona rehetra zany mpitena amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy miala amin'ny tenanay miala amin'ny ankolanay davaky helo ny plasinareo tompo malala oka ny ranao jesosy andrakotranay mangatany rano jesosy andrakotranao mangataka ny ranao tompo andrakotranay tsiraray avy raha tofondrareo jesosy ny tenanay ny ankonanay ny tokantranonay ny
miasa anao Jesosy rakofy amin'ny ranao Jesosy rakofy amin'ny ranao Jesosy miankonanay rakofy amin'ny ranao Jesosy miasanao zanakao tsiraray avy tompoko rakofy amin'ny ranao Jesosy rakofy amin'ny ranao tompoko satria ny Andriamanitra volona indrindra ka mangataka anao zay fanahy masina oka anao fanahy masina no ampiteny aeto oka anao fanahy masina no hiasa aminay tsiraray avy eto oka anao fanahy masina no ampianatra anay fanahy masina mitongava fanahy masina mitongava fanahy masina amboary izay ampianary izay avao zay fanahy masina tary zay fanahy masina oka anao anovanay tsiraray avy oka anao anovanay tsiraray avy ka misaotra anao fanahy masina misaotra anao Jesosy misaotra ray malala mankasitraka feno aleluia aleluia voninahitra ho anao Jesosy tompo aleluia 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 misaotra ray malala aleluia amen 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 saotra ny tompontsika ny amin'ny vavaka vita teo dia raha ho azy aja ho an'Andriamanitra tompontsika horaisintsika ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra zany izay horaisintsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Romanina ao bokin'ny Romanina manambara zany ny amin'ny fanantenana aleluia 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 ny amin'ny fanantenana ny hoavy ry havana isika dia tena tokony tena hoe anona fanantenana mihitsy isika ny amin'ny hoavy ny amin'ny fiainantsika izany aleluia raisitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Romanina toko 9 Romanina toko 9 raisitsika ny eo amin'ny andininy vakintsika ihany andininy 7:10 ka hovakintsika hatramin'ny andininy 30 fa tsy hozavaintsika manontolo zany tsy hazavaina manontolo fa ny tena horaisiko dia amin'ny andininy 4:20 zany io zany tena hoe horaisiko bebe kokoa zany ny eo amin'io amin'ny fanantenana izany hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompo Romanina toko 9 andininy 7:20 ka hatramin'ny 30 ny titre ato amin'ny baiboliko dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy tompo hoe ny voninahitra ho avy andininy 7:20 eny everiko fa ny fahoriana amin'izao fotoana ankehitriny izao dia tsy mendrika ho arina amin'ny voninahitra izay aseho amintsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia samy maniry fatratra ny ampisehoana ireo zanak'Andriamanitra fa izao zavatra ary rehetra izao dia nampanekena ho zava-poana nefa tsy noho ny sitrapony fa noho izay nampanaiky azy amin'ny fanantenana izao zavatra ary rehetra izao koa dia ho votsorana amin'ny fahandevozana amin'ny fahandevozana dia ny fahalovana ho amin'ny fahafahana be voninahitra izay an'ireo zanak'Andriamanitra fa fantatsika fa mandraka ankehitriny izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misento sy miara-marary toy izay efa hiteraka tsy izany ihany fa isika koa eny fa na dia manana ny voaloham-bokatry ny fanahy aza isika koa dia misento ato anatintsika miandry ny fananganana anaka dia ny fanavotana ny tenantsika fa ny fanantenana no namonjenantsika nefa ny fanantenana hita maso dia tsy mba fanantenana intsony izay hita va mbola azo antenana ihany fa raha manantena izay tsy mbola hitantsika isika dia miandry amin'ny faharetana toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika satria tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika fa ny fanahy no mangataka ho antsika amin'ny fitarainana tsy hahitononina ary ilay mandinika ny fo no mahalala izay hevitry ny fanahy satria araka an'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina fantatsika koa fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tia an'Andriamanitra dia izay voantso araka ny fikasany raha teo satria ireo izay fantany mialoha no notendreny koa hitovy endrika amin'ny zanany mba ho lay matoa amin'ny rahalahy maro izy izay notendreny mialoha no nantsony koa izay nantsony no nohamarininy koa ary izay nohamarininy no nomeny voninahitra koa amen aleluia aleluia tsara be ilay tenin'Andriamanitra tsara daholo ny tenin'Andriamanitra eto zany dia manambara
ny amin'ny tokony ananantsika fanantenana. Tokony ananantsika fanantenana ny amin'ny ho avy ry havana. Ahoana moa hoe fanantenana tokony ananantsika izany? Isika izany dia tokony tsy ho reraka. Aza mba reraka, mila antsika mahery. Raha manomboka mahay reraka ny ara-pananao, raha manomboka mahay vizaka ianao, dia mijoroa aingana. Mivavaha dia manana toky dia minoa an'Andriamanitra. Satria eto ny ten'Andriamanitra dia manome fanantenana antsika ny amin'ny ho avy mandrakizay any an-danitra izany. Rehefa ao amin'ny tompo isika. Ny titra dia mazava be hoe ny voninahitra ho avy. Amen. Ry havana, ho avy ny voninahitra fa tsy amin'izao fiainantsika mandalo izao. Ity tany ity dia fantatsika tsara fa ho lasa ity tany ity hiova tany vaovao izy ity. Mazava be ny ten'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Ho avy ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao. Amin'ny bokin'ny Apokalipsy manambara izany. Eto zany isika amin'ity tany iainantsika ity dia mbola hiala ety isika. Izay no mahatonga ny ten'Andriamanitra mampafantatra antsika sy hitandremantsika mba tsy hariantsika harena hoe hifikitra amin'ity tany ity. Ny tompo mihitsy no niteny an'izany. Zafady, ny tompo Jesosy mihitsy no niteny hoe aza miharerena ho an'ny kalalao zany ety ambonin'ny tany. Tokony tsika tena hoe tsy hifikitra amin'ny tany satria ny ten'Andriamanitra dia manome fanantenana antsika ny amin'ny voninahitra ho avy. Aleloia. Ny voninahitra ho avy dia any an-danitra izany. Any an-danitra izany. Ety tsika dia mandalo fotsiny ihany. Ny ten'Andriamanitra izay vakintsika teo dia araka teneniko hoe tsy azavaiko manontolo ilay teny fa eo amin'ny andininy 2:20 tonga dia ho raisitsika ny 2:20. Nanasoso tompo hoe fa fantatsika fa mandraka ankehitriny izao, azafady, fa fantatsika fa mandraka ankehitriny izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misento sy miara-marary toy izay fa hiteraka. Amen. Ry havana, fantatsika tsara araka ny teneniko teo fa ity tany iainantsika ity dia ho lasa ity tany iainantsika ity ho potika sy ho rava. Zavatra eto amin'ny tany iainantsika izao isika ny koa dia miara-misento eto amin'ity tany ity. Satria fantatsika tsara fa ity tany ity fa manomboka mahay marary ity tany ity. Jerevô zavatra miseho eran-tany ny guerre eto sy eroa. Dia mazava be zany ny tenin'ny Paoly apôstôly satria izy no nanoratra ny Romanina. Mazava be ny teniny eto fa fantatsika ozy izy fa mandraka ankehitriny izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misinto sy miara-marary toy izay efa hiteraka. Amen. Ry havana, ety dia mandalo ihany. Any an-danitra mandrakizay dia any amin'ny afo be koa. Fa engany isika mba tena hoe any an-danitra mandrakizay fa tsy ho any amin'ny fahaverezana. Eto za dia tena hoe tokony ho tsapantsika tsara fa isika dia misento. Manao ahoana ny fisentonao, manao ahoana ny amin'ny ara-pananao, manao ahoana ny amin'ny fiainanao. Raha mijery tsika zavatra fahasimbana amin'izao tany iainantsika izao, hitantsika tsara marobe zavatra miseho amin'izao tany iainantsika izao dia tokony tsika tena hoe anana fanantenana satria ny voninahitra ho avy. Ny voninahitra ho avy. Ambaran'ny tenin'Andriamanitra eo ambany eo, vakintsika teo, fa ho raisitsika rehefa avy eo ny amin'ny fanantenana ho avy. Aza malahelo firy intsony, aza miasa loha be intsony, na dia hitanao zavatra maro miseho amin'ny fiainanao dia manana fanantenana, manana fifaliana, manana hery ary mijoro tsara ao amin'i Jesosy. Raha reraka ianao dia mivavaha, manantona an'i Jesosy ny tompo ampahery anao. Ary ny fanahy masina no hivavaka amin'ny alalanao koa satria izay ny ten'Andriamanitra ny 5:20. Vavaka ataontsika indray tsy fantatsika rehefa tena reraka isika fa ny fanahy masina izy no mamonjy antsika ny amin'ny fahalementsika satria tsika inona moa izay isika? Izy mamonjy antsika ny fanahy masina satria ny vavaka ataontsika dia tsy fantatsika fa izy no mivavaka ho antsika. Amen. Zava-dehibe ny izany tompoko hoe. Izany hoe ahoana moa zany? Rehefa mivavaka tsika tsy ny nofontsika zany, tsy vatantsika zany no mivavaka satria
Marobe ny olona rehefa mivavaka dia mamaky taratasy, manoratra mihitsy hoe vavaka vakiana, ry havana tsy izany ny vavaka. Ny vavaka dia avelanao fotsiny ny vavanao miteny. Ny fanahy mihitsy izany no mivavaka fa tsy ilay nofo be antsika, tsy vata be antsika no mivavaka, fa ilay fanahy. Rehefa ny fanahintsika no mivavaka dia ny fanahy masina mandray ny contrôle, izy mihitsy no mamonjy antsika amin'ny fahalementsika satria tsika tsy mahay mivavaka. Izay ny e, tsika anie tsy mahay mivavaka e, fa ny fanan'Andriamanitra no mampivavaka antsika. Izay ny hoe raha ohatra hoe olona manoratra vavaka, hoe mamaky vavaka fotsiny tsy izy izany, ry havana, tsy izy izany. Andriamanitra dia nametraka ny fanahy tao anatintsika. Izy no nitsoka fofinain'Andriamanitra no ataony anatintsika izany. Dia io fanan'Andriamanitra io no tian'Andriamanitra hody any an-danitra rehefa tonga ny fotoana. Dia ny fanahintsika no mihaona amin'ny iray, ary ny fanahintsika no tian'Andriamanitra hivavaka aminy. Any amin'ny bokin'i Jaona manambara an'izany mihitsy. Jaona 4:4 andao nefa ankinintsika tian'Andriamanitra tsika tena hivavaka mihitsy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana satria izy Andriamanitra antsika dia izy fanahy. Ka raha izy Andriamanitra antsika no fanahy dia isika nefa mivavaka amin'Andriamanitra tsika dia mieritreritra ve tsika hoe tsy hivavaka amin'ny fanahy? Ry havana, rehefa teo zanak'Andriamanitra tsika tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy. Aleloia. Jaona 4:4 andiny fa 3:20 ka hatramin'ny 4:20. Io zany manambara le hoe mila antsika mivavaka amin'ny fanahy. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Tompo. Fa avy ny fotoana sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny iray, amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Satria ny iray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka fanahy sy ny fahamarinana. Amen, hitanareo izany, izay ilay izy. Andriamanitra raintsika dia mitady izy ny olona. Amen. Mitady izy antsika olombelona hivavaka fanahy sy ny fahamarinana. Tiany isika hivavaka fanahy, fanahintsika satria efa kely eto. Efa kely dia fanahintsika izany. Tiantsika hivavaka amin'ny alalan'ny fanahintsika. Ny efa lehibe dia fanahy masina. Tiantsika hivavaka amin'ny fanahy, amin'ny fanahintsika ao anatintsika izany sy ny fahamarinana. Tsy maintsy tsika manam-pahamarinana manatona an'Andriamanitra. Ry havana, raha anatona an'Andriamanitra tsika nefa tsika tena hoe tsy te hiala amin'ny ota dia tsisy dikany izany ivavahantsika. Fa matoa tsika izay mivavaka dia mangataka amin'ny tompo mihitsy hanafahan'ny tompontsika. Hanafahan'ny tompontsika. Miala mihitsy amin'ny ratsy rehetra satria Andriamanitra dia fanahy. Tsy atao fahazarana izany ilay mivavaka. Tsy atao fahazarana toy ny fiainana andavanandro. Mila tena hoe haintsika tsara mihitsy ny manavaka ny mivavaka amin'Andriamanitra sy ny fahazarana. Ry havana, aza manao fahazarana intsony rehefa mivavaka amin'ny tompo. Tena aoka tena hoe hivavaka fanahy mihitsy tsika. Satria zava-poana ihany. Zava-poana ohatra ka hoe vavaka amin'ny nofo fotsintsika na mamaky taratasy tsika, tsy mihoatra ny tafitrano akory ny vavaka ataontsika. Tsy mihoatra ny fiangonana akory vavaka ataontsika ohatra hoe mamaky taratasy tsika. Satria tsy amin'ny fanahy zany, tsy amin'ny fanahy mihitsy zany. Fa olombelona nanoratra ny vavaka dia ny nofo zany no nentina amin'ilay vavaka ka tsy mihoatra ny tafitrano mihitsy zany ilay vavaka atao. Tsy tonga any an-danitra akory zany, tsy miperse ny lanitra akory zany. Aleloia. Eto 2:20 dia manambara hoe atao amin'ny Jaona 4:4 ihany hoe Andriamanitra dia fanahy. Io ilay efa lehibe io. Andriamanitra dia fanahy. Ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Hitanareo izany? Rehefa mivavaka amin'Andriamanitra tsika dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Aleloia. Tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Iverintsika ao amin'ny bokin'ny Romanina 3:9 teo. Dia ho vakiantsika ny eo amin'ny 3:20 izao isika. Tsy izany ihany fa isika koa, eny, fa na dia manana ny voalohany bokatry ny fanahy aza isika koa dia misento ato anatintsika. Miandry ny fananganana anaka dia ny fanavotana ny tenantsika. Amen. Hitanareo izany? Eto izany tsika na dia hoe manana ny voalohany bokatra ny fanahy. Amen. Izany hoe ny voalohany bokatra azontsika ety ambonin'ny tany rehefa avy mandray an'i Jesosy ho tompontsy mpamonjy ny fiainantsika isika. Rehefa vita batisa amin'ny ranobe tsika, efa vita batisa amin'ny ranobe tsika,
dia eo ny fanahy masin'Andriamanitra le efa lehibe. Jereo tsara ny tenin'Andriamanitra mazava be Romana 7:3-7. Eo le fanahy masina zany fanan'Andriamanitra no ao anatintsika zany. Ao anatintsika. Io zany no atao hoe izy zany satria izy personne mantsy. I fanahy masina zany ao anatintsika, izy zany no voaloham-bokatra antsika. Aleloia. Izy no voaloham-bokatra antsika, ny fanan'Andriamanitra voaloham-bokatra antsika. Io fanahy masin'Andriamanitra io izy no jiro manazava antsika. Izy no ahafahantsika hiditra any an-danitra. Izy no mitondra antsika makany an-danitra. Raha vao tsy ao amintsika ny fanan'Andriamanitra dia tsy tafiditra lantsika satria Andriamanitra ihany ilay fanahy masina. Amen. Andriamanitra ihany ilay fanahy masina. Ka raha tsy ao anatintsika ny fanahy iray dia tsy tafiditra lantsika satria ohatra ka hoe tsy fanahy masina anatintsika dia aizina zany. Aizina zany. Ry havana. Mila antsika manana ny fanan'Andriamanitra. Mila antsika manana ny fanan'Andriamanitra ao anatintsika. Izy ilay jiro manazava antsika. Izy ilay jiro fito ao anatintsika. Dia tokontsika tena hoe anana fanahy fiton'Andriamanitra mihitsy. Fanahy fahendrena, fanahy ny fahamarinana, fanahy ny fahazavan-tsaina. Misy anankifito zany izy. Dia mila antsika tena hoe manana ny fanahy fiton'Andriamanitra hitarika antsika, hitagaranana antsika, hisolovavantsika ihany koa, hanolontsainantsika ihany koa. Tena mila antsika manana ny fanahy masin'Andriamanitra ao anatintsika. Izy no ahafahantsika ampitombo antsika tsikelikely amin'ny ara-panahy. Amen. Ampitombo ny ara-panahintsika tsikelikely. Raha ohatra mbola tsy vita batisa ianao amin'ny ranobe dia ny fanahy masin'Andriamanitra manodidina anao fotsiny aloha izy, manodidina. Manodidina anao fotsiny aloha izy fa rehefa vita batisa ianao dia ny tompo tsy maintsy angatahana zany Jesosy angatahana tompo anao batisa anao amin'ny fanahy masina sy ny afo satria izy no manao batisa ny fanahy masina sy ny afo. Mazava be ny bokin'ny Matthieu 7. Jesosy no manao batisa amin'ny fanahy masina sy ny afo. Dia eto zany ny fanahy masina no voaloham-bokatra antsika. Ny fanahy masina no ahafahantsika mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Ny fanahy masina no ahafahantsika mivavaka fanahy fa tsy amin'ny nofo. Raha mbola hoe vavaka amin'ny nofo ny olona anankiray dia tsy mihoatra ny tafitrano mihitsy araka nambarako teo ny vavaka ataon'ny olona izany. 4:20 tsika izao. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Romana 9:20. Fa ny fanantenana no namonjena antsika. Nefa ny fanantenana hita maso dia tsy mba fanantenana intsony. Izay hita fa mbola azo antenana ihany. Amen. Izay le teny tonga ho antsika mihitsy anio. Fanantenana. Fanantenana. Fa ny fanantenana no namonjena antsika. Amen. Mila antsika manantena ny amin'io mandrakizay. Mila antsika manantena ny amin'ny havian'i Jesosy Tompo. Mila antsika manantena no tafiakatra any an-danitra mba ho tafakatra any an-danitra. Mila antsika manantena ny lanitra. Izay ilay hoe fanantenana. Fanantenana dia mbola mazava be ten'Andriamanitra eto hoe averiko vakina hoe fa ny fanantenana no namonjena antsika. Nefa ny fanantenana hita maso dia tsy mba fanantenana intsony. Amen. Atrelotsika zao. Izany hoe raha hitantsika maso zany zavatra ho antenaina dia tsy fanantenana intsony izany. Ry havana. Mbola tsy hitan'ny masontsika mihitsy hoe io tonga ao an-danitra tsika velona toy izao. Ry havana. Tsika velona ny vatantenantsika velona. Itsika velona miaina toy izao ny nofontsika ny vatantsika tsy tafiditra lanitra io. Tsy tafiditra ny lanitra ny vatantsika ny nofontsika. Izay ilay hoe tsy hita maso. Tsy mbola hitantsika maso zany ilay fanantenana. Ara-panahy no efa nahitany maro amin'ny hoavy. Aleloia. Soratsika Jesosy izany. Amin'ny ara-panahy. Fa ny eto mazava tsara fa ny fanantenana zany dia ny paradisa. Ny hiafarantsika any an-danitra raha mijoro tsara isika dia mbola tsy nandehandeha tao amin'ny paradisa mihitsy isika amin'ny vatantsika toy izao. Ry havana. Aleloia. Aleloia. Fa ny zavatra hita maso zany
raha ohatra ka hoe ambara dia zavatra tsy antenana intsony fa zavatra efa hoe tanteraka. Ianao zao ny toerana misy ianao tsisy intsony fanantenana ankoatran'ilay fitanao ao satria raha ohatra ka ao an-tranonao ianao na amin'ny toerana misy ianao ianao dia io zany zavatra hitanao zany. Efa hoe présent zany ilay izy. Fa eto fanantenana zavatra ho avy, ho avy. Mila antsika manantena zavatra ho avy zany, ilay fiainana mandrakizay any an-danitra izany. Marina fa nanao témoignage ahako momba ny an'izafo nataony tompo opération. Dia Jesosy tompo tonga tato tokantranoko nanao opération aho. Hitany masoko ilay fahazavana izy, ilay fahazavana hitany masoko nofo, hitany masoko nofo, ilay fahazavana lehibe tao anatin'ilay fahazavana lehibe ny lanitra ahako. Hitany maso nofoko izao mihitsy ilay fahazavana lehibe tato an-tranoko ny tompo. Hitako ilay fahazavana, izy ilay fahazavana zany tonga nanao opération aho. Marina fa hitany masoko izao mihitsy tao anatin'ilay fahazavana mihitsy toy ny vato kristaly. Fa ilay paradisa any an-danitra tsy tonga tany an-danitra mihitsy akory ny vatako hoe iny ahako mandehandeha tany an-danitra nahita mihitsy hoe io ny paradisa, hoe vatako nofo izany. Ry havana, raha isika zany manantena ny ho avy dia zavatra mbola tsy hita zany, zavatra hoe antenaintsika. Izay no ten'Andriamanitra ambara eto. Izay ilay hoe fiainana vaovao ary lanitra vaovao ary koa tany vaovao. Andiny 720 ihany. Izay hita va mbola azo antenana ihany. Amen. Io ilay araka nambarako teo hoe ianao amin'ny toerana misy ianao ao, zavatra hitan'ny masonao eo zavatra hitan'ny masoko izao koa ato tokantranoko dia zavatra tsy antenana intsony satria zavatra efa hitantsika. Zavatra efa hitantsika maso izany. Andivadia amin'ny 20. Fa raha manantena izay tsy mbola hitantsika isika dia miandry amin'ny faharetana. Amen. Aleluia. Ry havana izay ilay izy. Isika dia ka manantena ny ody any an-danitra. Tsy haiko ianao aloha, tsy haiko ianao fa za manantena ny ody any an-danitra rehefa tonga ny fotoana ialako ity. Amen. Manaova amen raha ohatra maniry koa ianao ho any an-danitra. Manaova amen. Eto zany dia mazava tsara ten'Andriamanitra hoe fa raha manantena izay tsy mbola hitantsika isika dia miandry amin'ny faharetana. Amen. Ry havana, mila antsika maharitra. Mila antsika maharitra mba ho tonga any an-danitra. Mila isika tsy monomonina. Mila antsika miambina tsara amin'ny zavatra miseho amin'ny fiainantsika ety ambonin'ny tany. Mila antsika tsy kivy any koa. Izay zany no vavaka ao ataontsika izao. Mila antsika mijoro tsara satria ho avy ny fotoana. Ho avy ny fotoana ary tsy maintsy ho tonga zany ny hialantsika ety ambon'ity tany ity. Ny hialantsika ety ambon'ity tany ity. Ary isaorantsika ny tompo ny amin'ny teny satria ny tompo Andriamanitra antsika, izy tompo Andriamanitra antsika no lalana ahafahantsika miditra any an-danitra. Lalana ahafahantsika miditra any an-danitra satria izy no nanolotra ny ainy hamonjy antsika. Izay vao nankalazaina teo ny Pasika vao tsy ela akory izay. Jesosy nanolotra ny ainy hamonjy antsika. Ary ho afaka tanteraka antsika amin'ny fanandevozana sy amin'ny fahalovana, izany hoe ny tenantsika zany tsy ho lo intsony. Tsy ho lo intsony. Oka ianao amerina mamaky ny teny izay niraisintsika teo dia amin'izay afaka didianao tsara ny ten'Andriamanitra fa tsy averintsika vakiana indray satria manjary lavabe fa mila zany tsika tena hoe mahatsapa tsara fa ho avy ny fotoana fa ny fahoriana kely izay iainantsika ety aman-taonany ny olana miseho ety ambony ity tany ity dia andalo izany tompoko. Andalo izany. Andalo ary isy fiafarany izany. Satria tsy mendrika ho arina voninahitra izay ho aseho amintsika. Aleluia. Ny fahoriana mandalo amin'ny fiainanao, ny fahoriana mandalo amin'ny fiainako, ny olana mandalo amin'ny fiainantsika dia mandalo izany tompoko. Mila antsika mijoro tsara, mila antsika mino, mila antsika matoky an' Jesosy ary koa mahery tsara ny amin'ny lalana diavintsika ety. Satria tsy mendrika ho arina akory amin'ny voninahitra izay ho aseho izany, izay ho avy izany. Aleluia. Tiantsika ny tompo ary izy ilay Andriamanitra antsika lehibe indrindra no hiaro antsika tsirairay avy eny. Hivavaka antsika tompoko hamarana antsika ny fotoana. Torasantsika ny tenantsika anatrehan'i Jesosy hibebahantsika, hinontsika azy ny amin'ny fanantenana izay ho avy. Angataka mitompontsika tena hoe hijoro tsara mba ho tafiditra ny lanitra,
mba ho anisany ho tafiditra ny lanitra ny amin'ny fotoana izay ialantsika ety, rehefa tonga ny fotoana atapitra ny andalovantsika ety ambonin'ny tany, mba tsy ho very sanatria satria zava-doza ny fahaverezana tompoko fa engany ho tafiditra ny lanitra isika tsiraray avy izay tonga mivavaka sy manatrika eto na oviana na oviana no enoinao izao vavaka fiambinana alina izao. Andohalika antsika tompoka hivavaka ho an'izay afaka mandohalika izany ho an'izay tsy afaka mandohalika moa ny tompo no mahita ny tsy fahasalamanao dia ny tompony anasitrana anao koa dia andohalika antsika tompoka hivavaka hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy tsika tompoko. Tahoara tompoko andohalika isika. Ataovy ny vavakanao fa miandry anao ny tompo, miandry koa ny tompo. Mila tsika manantona azy, mila tsika mivavaka aminy, mila tsika manambara izay mahavesatra amintsika anatrehan'i Jesosy mba amindra fo amintsika satria izy dia Andriamanitra mpamindra fo, Andriamanitra be fitiavana izy ary tsisy toa azy. Tahoara tompoka hivavaka isika. Jesosy tompo, indreto izay Jesosy. Tonga Jesosy eo anatrehanao. Tonga tompo eo anatrehany seza fiandriananao Jesosy. Tompo malala tonga taminay Jesosy ny teninao anio momba ny amin'ny fomba Jesosy fivavahanay. Jesosy enao tokoa lay marina sy mahitsy, enao tokoa lay tsara indrindra Jesosy ary tsy misy toanao. Jesosy enao no Andriamanitra, ianao no mpamonjy ary ianao dia fanahy, ianao dia fanahy iray malala ka tianao izay hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana satria araka ny teninao ao amin'ny bokin'i Jaona dia manambara fa ho avy ny andro ary tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hoy ny tena dia mila izay mivavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana satria ianao Andriamanitra dia fanahy ianao, fanahy ianao. Tsy tianao izay ny amin'ny fivavahana tsy mifantoka tsara aminao, tsy tianao ny mivavaka fombafomba momba ny nofo fa tena fanano takinao aminay zanakao. Ka indreto izay Jesosy izay afaka mandohalika eo anatrehanao, mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao, mangataka ny famindram-ponao. Raha tsy nay nivavaka Jesosy io, raha tsy nay nivavaka Jesosy, mifona tompo satria tsy mendrika izay, tsy mendrika izay tompo malala satria tsy mahay mivavaka fa ianao tompo no mampianatra anay mivavaka Jesosy. Ny fanahy masinao no mampivavaka anay any koa ary misolo vavanay, mangataha ny fanahy masina isolo vavanao. Fanahy masina ianao mampianatra anay hivavaka, ampibebaka anay. Ianao no andray ny kontrola ny vavanay tsiraray avy ny amin'izay vavaka asandratray amin'ny iray satria ianao no mampahery anay, ianao no miaro anay anatin'ny fahalemenay. Ka mitenena fanahy masina, amboary izay, avaozy izay, mifona aminao izay ray malala satria impiry moa izay no tsy nankatoanao, impiry izay no nandeha araka ny nofonay, nanao izay tianay atao izay ray, tsy mendrika akory izay. Mifona Yesoa, mifona Adonay, mamelanay zanakao ianao,
mamelana izanakao ianao. Raha eo, diovy amin'ny ranao izay tsiraray avy. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay. Diovy amin'ny ranao ny sofinay. Mba adio izay. Diovy amin'ny ranao ny vavanay tsiraray avy. Mba hiteny mendrika anao izay. Sasao ny vavanay Jesosy aho. Mba adio, sasao amin'ny rano zo. Oky ianao anavao anay tsiraray avy zanakao. Oky ianao anadio anay tsiraray avy zanakao. Mba ho mpanompo mahasoa anao zay tsiraray avy. Mamelany elokay Jesosy. Diovy ny tananay tsiraray avy. Diovy koa ny tongotray tsiraray avy. Diovy ny momba anay manontolo Jesosy amin'ny rano zo. Amin'ny rano zo Jesosy. Mamindrafo aminay ianao. Satria toy ny mpiatsara ivelatsia izay tsiraray avy. Eo anatrehanao Jesosy aho. Rehefa tsy mankatoa anao. Manao tsirambina ny asanao. Manao tsirambina ny vavaka anantonana anao Jesosy. Tompo, indraindray mivavaka Jesosy aho. Rehefa mizavatra mampamay anay. Rehefa mizavatra tianay ho azo Jesosy. Ka mifona aminao Jesosy satria tsy mahay mivavaka. Tompo malala ho. Mifona aminao satria impiry izay Jesosy aho. No mieritreritra ny amin'ny tenanay. Ao ny amin'ny tsy fahasalamana dia mivavaka mangataka mba ho salama. Ao ny amin'ny tsy fisiany vola dia mivavaka mba mangataka isiany vola. Ao koa ny amin'ny mitady vady izay te hanambady, izay tsy mbola manambady dia mivavaka mba ahazo vady. Ao koa ny amin'ny tsy mananjanaka dia mivavaka mba hangataka ananjanaka. Jesosy eo koa ny amin'ny tsy manana asa dia mivavaka mba hangataka asa. Tompo malala ho, impiry izay no mihatsara velatsia eo aminao. Ka mangataka foana Jesosy aho. Rehefa ohatra ka manatona anao. Jesosy eo. Nefa ny Jesosy ianao fa niteny hoe katsao aloha fanjakako sy famarinako. Dia hanampy anareo izany rehetra izany. Ka indreto Tompo mifona aminao. Mifona aminao zay zanakao tsiraray avy. Satria impiry izahay no tia tena. Impiry izahay no tsy mieritreritra anao Jesosy. Ka mifona aminao zay Tompo. Mifona aminao zay Ray malala ho. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay tsiraray avy Jesosy. Satria tokony ianao no alohan'ny zavatra rehetra. Tokony ianao. Ary tokony anompo anao foana izay. Anompo anao foana izay Jesosy. Fa tsy hay ho an'ny tenanay. Fa ianao no miay anay. Ka mifona Ray malala ho. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay. Tompo malala ho. Sotronay koa ny ranao Jesosy hanadio ny taovanay manontolo. Zay zavatra nohanay tsy araka ny sitraponao. Oka ianao hanadio ny taovanay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy aho. Ny loharanonkaretina rehetra izay miforona amin'ny taovanay Jesosy. Oka ianao andoro izany. Andevina n'izany Jesosy aho. Ary voaka ny fiovoana izany. Diovy ny taovanay Jesosy. Diovy ny taovanay. Oka ianao hanasitrana izay tsy salama ato Jesosy. Oka ianao hanadio amin'ny rano soa ny taovany tsiraray avy. Tompo malala ho. Mifona koa izay Tompo malala ho. Ny amin'ny tsy fankatoavanay. Mamindrafo Jesosy aho. Mamindrafo aminay. Sotronay tompony ranao Jesosy hikorina amin'ny lalandranay sy amin'ny taovanay tsiraray avy. Tompo malala ho. Mifona koa izay ho an'ny ankonanay. Raha misy ankonana ianao dia mifona ho an'ny ankonanao.
raha tsisy ankonanao dia mifona ho an'ireo koa izay olona miara-miaina aminao na amin'izay olona tsapanao tokony hivavahanao. Mifona izay tompo an'ny ankonanay, mifona izay tompo mamindra fo amin'izy ireo tsiraray avy ianao. Mamela ny eloko ny vady aman-janakay Jesosy, diovy amin'ny ranao koa Jesosy izy ireo, amboary koa Jesosy io mba ho mendrika ho anao. Tany fa tsy mahatananao Jesosy, tany fa tsy mahatananao. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny ankonanay isam-batan'olona, ny vady aman-janakay. Oka ny ranao tompony hosotroany izy ireo tsiraray avy koa Jesosy, anadio ny taovany tsiraray avy, anasitrana ny taovany tsiraray avy Jesosy, satria anao no dokotera ambony dokotera rehetra Jesosy io. Mifona koa ao Jesosy ho any zanakao eran-tany Jesosy izay manaraka ato amin'ny YouTube. Mifona ho an'izy ireo a Jesosy ho any zanakao rehetra ato amin'ny ho avy Jesosy. Na iza na iza tokony misy an'izy ireny Jesosy mamindra fo amin'ny tsiraray avy sy amin'ny ankonany tsiraray avy. Amboary Jesosy ny zanakao, amboary Tompo, ary mamela eloka an'izy ireo ianao. Mamela eloka ny zanakao Jesosy ato amin'ny ho avy Jesosy ianao. Tompo malala o, sasao amin'ny ranao ny tsiraray avy sy ny ankonany, sasao amin'ny ranao Jesosy zanakao tsiraray avy sy ny ankonany. Tompo, Andriamanitra tsara indrindra ianao. Oka ny ranao nosotroany izy ireo tsiraray avy izay mangetaentanao Jesosy, oka ianao hikasika ny tsiraray avy Jesosy, oka ianao hikasika ny tsiraray avy Jesosy na anatin'ny ankonany tsiraray avy Tompo. Jesosy Tompo, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao. Misy olona ato amin'ny ho avy Jesosy, ato amin'ny YouTube, efa mianaka ianareo. Olona mpivady mananjanaka anankiroa, toy izy foana fampianarana vavaka ho an'ny zanakareo, toy izy foana ny amin'ny fampianarana vavaka ho an'ny zanakareo. Misy ray aminareo mivady mandoalika miaraka amin'ny ankizy, fa ilay raha matoa mitsangana, ilay raha matoa mitsangana. Izany hoe mbola mandaha ny Tompo ianao rahavavy, mbola mandaha ny Tompo ianao. Tokony hankatohany Jesosy koa ianao, tokony hankatohany Jesosy koa ianao. Ny vady aman-janakao dia mandoalika mivavaka eo an-tongom-pandriana, fa ianao dia mitsangana, mila ianao miverina amin'i Jesosy, mila ianao miverina amin'i Jesosy manaja ny tokantranonao. Tsy haiko ny fiainanao fa fantatro, tsapany fanaiko fa misy zavatra ataonao, misy fiainana hafa ataonao, tsy manaja ny ankonanao ianao. Miverena amin'ny Tompo ianao, miverena amin'ny Tompo aingana ianao, dia mbola misy ny fotoana, dia mbola misy ny fotoana hamindrany fo aminao. Mampalahelo mijery an'ireo vady aman-janakao, mampalahelo izy ireo, mampalahelo izy ireo. Jesosy io mamindra fo ianao amin'ny asany tananao, mamindra fo Jesosy amin'ny asany tananao. Mibebaka koa Jesosy ho any zanakao eran-tany, ho any zanakao eran-tany. Na dia tsy atao amin'ny ho avy Jesosy raha Tompo, zanakao eran-tany rehetra Jesosy mifona ho an'izy ireny, mifona ho Tompo ho an'izy ireny Jesosy. Mamela ho an'ny tsiraray avy ianao, mamela ny tsiraray avy ianao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tsiraray avy, ampivereny Jesosy ao am-balanao, zanakao tsiraray avy Jesosy.
okany ranao sotrono ny tsiraray avy Jesosy io sy ny ankona ny tsiraray avy. Tompo malala o, mangataka ny fanahy masinao, ka ny fanahy masinao Jesosy hiditra an-tsehatra ameno anay zanakao tsiraray avy izay voantonina rehetra teo Jesosy. Kianao fanahy masina ameno anay tsiraray avy sy ny ankonanay na iza no misy anay, mangatah ny fanahy masina, ngatao ny fanahy iray ameno anao sy ny ankonanao. Fanahy masinao, fenoy anao izay, fenoy anao izay fanahy masina. Kianao ameno anay tsiraray avy, ameno ny ankonanay tsiraray avy. Kianao ameno zanakao tsiraray avy eran-tany, zanakao tao moavy Jesosy eran-tany. Kianao ameno anay, kianao ameno anay fanahy masinao. Milanao izay fanahy masina iray. Ka ny afinao ameno anay, ka ny afinao ameno anay, ka ny afinao ameno anay fanahy masina. Milanao fatratra izay, milanao fatratra izay fanahy masina. Ianao le fanahiny iray, ianao le fanahiny iray. Kianao ameno anay, kianao ameno anay fanahy masina. Milanao ny tany fanahy masina. Fenoy anao izay, tario izay mba homendrika ho anao Jesosy Tompo. Misaotra anao izay satria manantena ny zavatra mbola tsy hitanay, manantena ny ho avy zay Jesosy ny ho tafiditra any an-danitra, manantena ny mbola tsy hitanay zay Tompo ny any an-danitra. Jesosy Tompo, mino izay Jesosy fa ho tonga any aminao. Amboary foana zay Jesosy mba ho tafiditra ny lanitra. Amboary zay Tompo mba ho tafiditra ny lanitra. Avaoza zanakao tsiraray avy, amboary zay tsiraray avy Jesosy mba ho tafiditra ny lanitra. Fanantenana Jesosy araka ny tenin'ny Paoly apôstôly, manantena ny zavatra tsy hita Jesosy. Eny Tompo, kianao hiazona anay Jesosy, tazomy izay amin'ny tananao Jesosy io. Fa raha izay no mitananao dia menjera izay, menjera izay raha izay no mitananao. Ka tano izay Tompo fa tsy mahatananao, tano izay Tompo fa tsy mahatananao. Yesoa, tano izay fa tsy mahatananao. Mila ny tananao mahery izay Jesosy hiazona anay mba tsy ho solafaka izay. Tompo malala o, ianao lehibe fitiavana, no ka hiazona anay zanakao tsiraray avy. Ianao no asandratra, ianao no derainay Tompo. Mifona koa ao Jesosy ho an'ny tandrazanay, mamindra fo Jesosy amin'ny Madagasikara. Kianao anova ny tsiraray avy, kianao Jesosy anamboatra ny sainy tsiraray avy, ahifankaty, ahifamela eloka. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo amin'ny tandrazanay Jesosy. Kianao Tompo anova ny sainy tsiraray avy mba ilama Jesosy ny tandrazanay. Tompo mifona koa Jesosy ho an'ny tany zay misy anay, toerana zay misy anay tompona zay misy anay Jesosy mamindra fo. Amboary Jesosy ny sainy tsiraray avy, ny mpitondra fanjakana rehetra eran-tany Jesosy. Kianao Jesosy amindra fo Jesosy amin'ny tsiraray avy. Arovy Jesosy ny zanakao tsiraray avy na izay Tompo misy anay Jesosy arovy izay ao ambanin'ny tana maherinao. Misaotra ray, misaotra ray amin'ny fitiavanao,
misaotra rainy amin'ny fotoana teto, misaotra rainy amin'ny vavaka teto. Saotra fanahy masina nampibebaka anay, saotra fanahy masina nampivavaka anay, saotra fanahy masina nitarika anay teto, saotra fanahy masina satria teto ianao, eto aminay foana ianao ka misaotra anao, satria nay foana fanahy masina nivavaka eto, fa misy fetrany avokoa zavatra rehetra, satriko foana ray resaka aminao, satriko foana ray fa misy fetrany avokoa ny zavatra rehetra, ka misaotra ray, misaotra ny amin'ny zanakao eran-tany, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny pe izay nomenao anay, anao ilay fiadanana, misaotra ny amin'ny fanantenana nomenao anay, ny amin'ny voninahitra ho avy, misaotra ray, misaotra ray, mankasitraka fenonao, midera mankalazanao, manaja anao, ny voninahitra ho anao rery antoka, hatramin'ny taloha indrindra sikirina mandrakizay doria mankasitraka Jesosy ny amin'ny fotoana teto, voninahitra ho anao ray malala, hatramin'ny taloha indrindra sikirina mandrakizay doria, misaotra ray. Alléluia, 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 misaotra Jesosy tompo, misaotra Jesosy tompo, apetraka io tombotra ao zany vavaka zany Jesosy, mba ho voninahitra ho rery any, mba ho voninahitra ho rery any ray malala. Alléluia, amen, amen, alléluia. Saotra Jesosy tsika ny amin'ny fotoam-bavaka vita tetonio dia tafandriamanitra daholo tompoko, dia amin'ny manaraka indray tsika miona eto amin'ny feo moa zany dia samita ny tompo daholo veloma indray tompoko, amen.